Faly manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Efa manalavitra tanteraka an'i Madagasikara ilay rivodoza Ava amin'izao fotoana izao. Noho izany dia foana avokoa ny filazana loza ho amin'ny faritra sy ny distrika rehetra naharay izany. Na izany aza anefa dia tsy mbola tokony handriaka ny mponina amin'iny morontsiraka atsimo, atsinanana sy atsimon'ny nosintsika iny. Ny amin'ny morontsiraka hafa kosa dia mbola mila mitandrina hatrany. Ny amin'ny Météo Madagasikara dia mirary fankaherezana feno amin'ny mponina amin'ny faritra nandalovan'ny rivodoza Ava ary manantena ny fifanampiana ho amin'ny tsirairay ho fanarenana ny simba. Tsy misy ahiana kosa mikasika ilay rivodoza iray izay nantsoin'ny Aostraliana hoe Irvine any amin'ny ranomasimbe Indianina any ary mazava ho azy fa tsy misy fiantraikany amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara fa ny mandrafitra ny Toetry ny andro eto amin'ny nosintsika dia ny tsioka talio na ny mousson any avaratra andrefana any ary ny tsioka miovaova kosa any amin'ny faritra sisa. Dia izay no ela fa indro ny toetry ny andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso talata ho amin'ny maraina dia hisy ny sisan'oram-baratra morontsirak'i Diana sy Sofia ary Boeny iny. Hanorana kosa ny andro ny tendrony atsimon'i Madagasikara. Handrahona na hanjombona ny androny amin'ny faritra sisa ary hifandimby ny rahona sy masoandro. Ny aty amin'ny faritr'i Sava aty. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana ny amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro. Haka endrika tandrifin-drahona izany ny any amin'ny faritra Analanjirofo sy Atsinanana iny ary hanoram-baratra ny faritra Diana, Sofia sy Boeny. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny maripana indray dia tsy dia misy fihetsehany firy. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 17 degre celsius ny aty amin'ny faritanin'Antananarivo, any Vakinankaratra 18 degre, any Fianarantsoa 20 degre, ny morontsiraka atsinanana dia 25 na 26 degre ary mahatratra 21 degre ny any amin'ny faritr'i Sava iny. Ho anareo amin'iny ilany andrefana iny dia eo anelanelan'ny 24 hatramin'ny 28 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ny maripana ambony indrindra voatombatombana dia 33 degre celsius any amin'ny faritra Morondava sy ny manodidina azy. Ho amin'ny rahampitso hatrany dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any amin'iny faritr'i Nairobi iny. Tahaka izay ihany koa ny any amin'ny faritr'i Bangkok. Andrahona ny andro Paris sy Milan. Anorana tandrifin-drahona any Maurice sy Seychelles ary ny faritr'i La Réunion. Anoram-baratra kosa ao Comores sy Johannesburg. Hiposaka amin'ny dimy ora mahery 24 minitra ny masoandro ary hilentika amin'ny enina ora mahery 28 minitra. Dia izay izay ny météo antsika anio. Manome fotoana anareo amin'ny manaraka. Veloma tompoko.